Sarotra be mihitsy ny miresaka amin'ilay gasy sasany. Tellement za koa tsy dia tena mifanerasera be amin'ny gasy za na tany Madagasikara ary tsy dia mifane- tsy dia manana namana aho. Tsy dia mpiresaka, hitanareo tena ohatran'ny hoe tsy haiko e! Za tany Madagasikara an, za tsy mba nanana namana, za tsy nanana antoko namana, namako azo isaina amin'ny ratsan-tanana. Ary namaka namako tena hoe mpiresaka aminahy moa ireny efa lazaiko anareo ireny an, ireny mivadika ireny izy zany. Fa bonsoir daholo aloha nareo, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Hiresaka kely momba an'le tsy haiko hoe iza iny Alice ra iza Razanadrakoto iny. Aurélice Razanadrakoto a! Fa iza moa ianao no andeha handraranahako tsy hiresaka ato amin'ity réseaux sociaux ity? Izay ny zavatra mba tiako hanontaniana an'le le olona tsy tsy haiko hoe iza izy, izy nga mandoa ny forfait-ko sa izy vadiko sa izy no mamelona anahy sa izy no izako hoe ajanony amin'izay koa ity resadresaka ity fanaovana publication amin'ny facebook ity hono, koa maninona raha milevombelona any rehefa tsy te hiheno ny olona. Hiresaka kely momba an'ilay gasy tsika miteny hoe avelao any mandray à la légère an'ilay zavatra tokony hampiharina. Mahatsiravina koa ty. Tokony ampiharina amin'ny fiainana. Ny anareo zany an, ny mahagaga anah aminareo an, dia zao, na ampinan'olona tay ary nareo na amany dia hozy izy nareo foana hoe tsy maninona e, efa zatra izay, dia ho any eo foana ny tay sy amaninareo, dia ampianaro an'izany hatrany amin'ny taranakareo fara aman-dimby. Tena hoe c'est incroyable, tena hoe zavatra tokony hahitsy ve nareo an, dia zany indray ny feranareo hoe Ajanony any amin'izay io resaka io. Le izy ngambany an, resaka tiako tenenina eto le resaka hoe tsisy reconnaissance ampiana de de avy eo tsy hita hoe manao ahoana na manao ahoana na hoe tsy fantatra e na mivadika lasa ny adversaire anao sy ny olona tsy tia anao indray ny solelafana, zay zany no tena zay zany no tena votoatin-dresak'le le publication. Dia misy dia hoe avelao any e, soa atao le venam-bola e, tsy miandry valiny e. Efa hazavaina eo ambony eo fa tsy tsy resaka fiandrasana valiny. Matoa za manao an'io efa hazavaina eo ambony eo resaka fitiavana, am-pitiavana nanaovana an'le zavatra. Mbola zany foana naveriny isaky ny commentaire. Ny soa atao le venam-bola e, zao e, patati patata e. Avelao any izany resaka izany. Maninona ny avela any izany resaka izany? Hazavao aminà. Rehefa leo ianao na hoe se sentir visé ianao amin'ilay izy satria ianao ao anatin'ilay tsy mba manana reconnaissance anampian'olona dia mandehana zoro ny lalanao. Tsy tsy voatery tsy voatery ho henoinao ny teniny, tsy voatery arahanao izay zavatra ataonay ato amin'ny Facebook ato. Mazava aminao angamba izay. Fa tsy ianao ny andeha haneritery olona da ka avy avy avelao any amin'izay ianao compte fako tsisy ilaivana anazy. Tsisy photo de profil rien du tout. Matoa olona tsisy photo de profil de manao ratsy izy zay. Tsy mahasahy miseho masoandro manao ratsy izy zay. Hum. Mélanie ameo anah hoe veran-drio s'il te plaît. Euh, donne-moi pour l'instant. Dia inona moa ty izy ity? Ny zavatra ohatran'izany tsy misy an'izany ajanona izany. Ny zavatra ohatran'izany an, fa ny taranakareo fana- fara aman-dimby ny ambi- ny andi- ny andimby an'izany toetra ratsy izany. Hoe tsy manao reconnaissance olona zany. Reconnaissance olona ça veut rien dire hoe hamaly anao iny olona iny, non! Efa hazavaina foana, même dit bonjour, coucou, manao manao réseaux sociaux sans sans cesse nareo ato. Tsy mahalala manao reconnaissance olona ve ianareo hoe manao ahoana nareo any, bonne bonne journée nareo any na hoe tsy haiko e, na hoe bonne année nareo any. Fa ça veut rien dire hoe hiandry valiny izany teneninareo izany foana. Moi je m'en fous miandry valiny, izy ary sahirana mitady fahasa- mitady aide aty aminah ko inona ny valiny andeha ataony aminah eo. Na na ohatra ary izy tafavoaka amin'ny aide nataoko anazy a, fantatrao tsara izy fa sahirana teo aloha, tsy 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 hanao an'izany izy. Fa ny le le zavatra tiana tenenina mba sois honnête, mba sois sincère amin'ny olona. Dia ny tena tena tsy tiako efa averiko foana fa ny olona manampy anah ato sy miditra ato an-tranoko foana no mifosafosa anah à gauche à droite. Zay ny zavatra tsy zakako. Fa tsisy irarahian'ny taiko an'izay retour nareo any na kely ary. Za manana ny ampiko ahako. Manana ny tokony ho anahako. Ny tsy mangataka amin'iza amin'iza. Tsy miandry retour amin'iza amin'iza. Mais de toute façon tsy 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 ny olona ataoko soa no mety hamaly anah fa ny olona manao ny zanako any sy ny taranako any amparany. Fa ny tiako hatongavana dia hoe tsy izay intsony fa ity Alice Razanadrakoto ity miteny hoe avere avelao any izany resaka izany. Fa maninona izany no avela any? Ohatran'izany foana ny fiainanareo. Ha? Tapatapaka ny jironareo ao dia izany no ataonareo, izay efa zatra e. Pourquoi nareo efa zatra? Nareo tsy zatra izany. Nareo tsy zatra jiro maty izany nareo. Aza manaiky atao an'izany. Sarotra ny fiainana dia hozy izy nareo hoe samia miady ny fiainana e, samia miady, oui! Za ange d'accord an'izany e, samia miady amin'ny fiainany, samia manao izay hahatafitana azy, fa matoa nasiana ny filoha dia izy no tompon'andraikitra voalohany amin'ny vahoaka tantaniny, mba tsy hijaly, mba tsy hi-souffre, mba tsy en galère, mba tsy en misère. Fa za tsy manaiky an'izany hoe vitavitaina moramora ohatran'izany fotsiny ny fiainanareo. De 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 jusqu'à maintenant de dimbiasin'ny taranaka fara aman-dimby raha vao ohatr'izany foana no nentinareo amin'ny fiainanareo. Et là maintenant miresaka indray tsika fa hoe mba mila reconnaissance de hafa indray ny andraisan'ny sasany an'izany hoe hay ajanony ihany e patati patata. Tsy azoko mihitsy maninona no ajanona any. De lazaivo indray hoe calme calme eo fa tonga de bloquer-ko izay miteny anahy calme calme eo, moi je m'en fous calme. Humm ataovy eo ange. Tonga indray ndry an, Johanna. Ah franchement an, tena hoe tsy haiko mihitsy hoe ry zareo tsy haiko hoe tsy haiko e, avela any zany le hoe tsy mila avela any zany le olona na tsy hanao reconnaissance amin-dry ara hono zany. Ny zanany ataovy ataony an'izany ny taranany fara aman-dindry fa zany ilaina izany amin'ny fiainana, ilaina ny reconnaissance amin'ny fiainana. Ny olona tsy niteraka anao ary mahavita mi-reconnaitre anao, zanakanao maninona tsy ampianarinao mi-reconnaitre olona rehefa na enao mihitsy maninona tsy mi-reconnaitre olona raha ohatra ka hoe nanampy, satria mahatonga an'ireny olona ampiana ireny tsy manao reconnaitre re olona dia complexé izy satria Menatra izy satria ianao nanampy anazy. Voilà. Dia se sentir visé izy an, satria mety izy koa anatin'le en direct ko omaly. Voilà. Andraso aloha hisotro coca kely fa tady hibegehe aho lasa tsy tafavoaka ny tena. Za zany an, tena tena miteny anareo aho hoe Aza manaiky an'izany hoe raisina à la légère foana ny fiainanareo izany hoe ah avelao any e, zay efa efa zatra e, na na tsy haiko e, tsisy an'izany zatra ratsy izany amin'ny fiainana, non non, jusqu'à ny taranakareo any dia zatra ratsy dia tsy vady Rakotozafy any ny Lexis dia dia moi je suis fatiguée, tsy fantatro an. Zay no mahatonga anah miteny hoe ngambany a, moi j'avais l'impression a hoe za tena tsy mahay miresaka amin'ny malagasy, raha vao miresaka amin'ny malagasy aho an de de sujet hafa no teneniko de sujet hafa ny valiny, samy tsy olona, za monkony an tamin'ny fiainako tsy de be namana ary za tsy anisan'ny olona le mpitatasiaka gauche à droite, za zany an ny cliente-ko ao ihany ny ao amin'ny asako ao ihany ny olona resahako de ça s'arrête là, tsy tsy de tsy haiko e, tsy de manana conversation hoe échange zany ahako de hatramin'izay tena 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 sahako miteny anareo an'izany, de tsy haiko miresaka am'le olona, de de vao tonga taty andafy aho an de ni-s'intègre be amin'ny fiainana teto Paris sy ny sisa an. mi-developper olona be eto de au fur et à mesure lasa ohatry ny hoe ohatry ny hoe tsy fantatro e, tsy haiko fa miteny an'izany indray manko ny ato anatin'ity vidéo sy amin'ity de lasa indray ny capture d'écran fa hoe io indray manambany gasy, c'est ça, ohatran'izany foana ny problème an'le gasy, le sasany atao hoe majorité mihitsy fa tsy sasany intsony, sasany izany manko ça ça peut aller un deux trois mais là non tsy sasany intsony fa majorité. Coucou i Anaïs. Pas tellement ki i Anaïs e. Aa na tsy zany vacances zany, vacances mahafinaritra foana. Efa en direct efa titre hafa io. Voilà. Eo koa nareo ahitsiko eo amin'io. Rehefa titre hafa sy topic hafa sy description hafa ny eo amin'le publication a, de ataovy mifanaraka amin'iny ny commentaire nareo. Moi je m'en fous commentaire nareo tsara na naninona na rehefa tsy mifanaraka am'ze ze ze zavatra teneniko ato. Ça me perd du temps. Johanna. Zay ohatran'izay daholo ny fa ohatran'izay daholo ny fiainanareo. Za za na dokadokafanareo na tsy dokadokafanareo ato ary ny zavatra ataoko ma je m'en fous. Azonareo? Fa ny zavatra mba tiako hianaranareo a, ohatranareo tsy haiko hoe nianatra tany am-pianarana ve nareo, manontany anareo ve zao hatramin'ny anareo hoe firy ny fleuve ao Madagasikara de hozy izy nareo hoe ranon'Anosy. Vous voyez? C'est incroyable hein? C'est incroyable. Incroyable. Ranon'Anosy moa zany ny fiteny anazy sa inona? Zavatra hafa ny question, ny description et tout ça, ny topic, zavatra hafa navalin'le gasy. Mba tsy azoko. Au moins zany za mba mahita sombiny kely ao anatin'le description amin'ny zavatra teneniny. Matoa ny olona manao description avec ny photo ako tsy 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 le photo ny important, le description sy le topic no le soratra ny important. Fa ireny sary ireny tsisy idirany matetika fa adino foana koa moa miteny hoe hoe tsisy idirana ny sary. Zany ampianarina le gasy isan'andro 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 isan'andro. Ampianarina fa e ny vodiny ngamba miaina. Io tokoa le oha-pitenenana any avaratra any hoe manao mora- manao moral ny drakatra, manao atidohana drakatra, ny atidohan'ny tainy, ny drakatra ny tainy any an-dohany. Raha tianareo ho fantatra zany, hitanareo le crevette ohatran'ity? Ity zao le crevette de io ao ao ny tainy. Tsisy isainany mihitsy, tsisy isainany lavitra fa ao ny tainy. Tsy mba dinihan'le crevette hoe le le lohany ity nge no tena tsara pourquoi izy any ny tainy. E ohatran'ireny nareo. De rehefa tenenina ohatran'izany de hoe manambany gasy nefa gasy ihany. Hitanareo le mandray tsy raisina ohatran'izany? Nefa ny zavatra teneniny ao amin'le page-nao zavatra inutile be mihitsy ny tena hoe nulle part. Misy moa ny sasany dia te hanaratsy anao tsotr'izao fotsiny amin'ny felonana. Te izy te ahoana moa zany? Miteny zavatra zavatra tsy any amin'ny commentaire any dia miteny zavatra manao commentaire zao dia nga misy mi-forcer anazy hoe hoe tsy maintsy manao réponse ianao fa manao soratra fotsiny hoe réponse fa tsisy mi-obliger anao ange hoe valio le olona manao commentaire e. Dia Angambany izy mijery ny profil-ko ao na tsy haiko aloha alohan'ny hamakiany anah na tsy fantatro dia zay lasa amizay izy mi-attaquer anah. Tena hoy za hoe insolent le gasy. Tena za aloha miteny an'izany hoe gasy an, satria za eto tsy miresaka amina mauricien na miresaka amin'ny na miresaka amin'ny philippine aho eto, gasy no resahako eto ka na tezitra na tsy tezitra aho tsisy rarahiko koa aloha. Be dia be ny olona manome paquet an'ireny ato anatin'ity facebook ity mbola tsy tonga saina ihany. Dia nenah rajouter koa ny paquet amin'izay mizinizina tsara. Lasa aloha tsy hitako le. Coucou, coucou Nirina. Ah, samba samy Nirina mba nanaraka ny en direct ako. Za koa akia dia gaga mihitsy nahita an'ireny critique jugement nina any marina. Oka marina ry Johanna. Tena efa zay le izy e. Efa zay le izy zay. Manao fananina ianao zany a, manao zavatra be dia be mba le izy zany a tsy inona moa ty izy ity? Manao zavatra manao zavatra kitotoa kitotoa foana ny fiainana, kitotoa foana ny fiainana dia ataon'olona mahita ny tsy fahita ny farany, ohatran'ny hoe misy olona zao miresaka jirama akony dia izy indray no tezitra, izy indray no tezitra nefa tombotsoany le resahako le le jirama maty, androany le trois semaines sisa ny aiza le trois semaines efa vita le trois semaines ry directeur ny jirama. Dia ho avy indray izao ny havany sy ny mpisolelaka rehetra rehetra hahita an'ity comment ity en direct ity a.